Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alarobia faha 16 ny volana aogositra 2023, Amin'ny ora maraina hatramin'ny alakamisy faha 17 ny volana aogositra 2023 amin'ny ora maraina. Tsy misy filazana manokana mahakasika ny alin-drano. Morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andrahona mitsitokotoko ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe an-dranomasina, avon'ny onja 1,3 ka hatramin'ny 2,2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Manoro, andrahona mitsitokotoko hatrany ny andro. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na anonjabe an-dranomasina, avon'ny onja 4,8 hatramin'ny 1,5 metatra. Manoro hatrany Taolagnaro, hanoro an-tandrifin-drahona any amin'ny tapany atsimo, maina kosa any an-kafa. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora any avaratr'i Manakara. Ho avy atsimo kosa ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any an-kafa. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,3 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Taolagnaro, hatrany tanjona Vohimena, Andranoandro vitsy ny andro. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe an-dranomasina, haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adidim-panonjana Anonjabe an-dranomasina, haavon'ny onja 1 ka hatramin'ny 1,4 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adidim-panonjana Anonjabe an-dranomasina, haavon'ny onja 4,6 hatramin'ny 1,3 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, avon'ny onja 4,2 ka hatramin'ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Boba omby, andrano mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky ny tanjona Boba omby ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Miovaova kosa any an-kafa ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina avy ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.